fifidianana izay hotanterahana amin'ny taona 2027. Fifidianana izay hotanterahana amin'ny taona 2027. Dia mandray ny asany avy hatrany manomboka androany ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny Ceni. Ny andraikitra moa izany dia maro dia maro tokoa. Ny lehibe indrindra amin'ireny dia ny ho fanombohana ny fanavaozana manontolo ny lisi-pifidianana izay hiatrehantsika ny fitsapan-kevi-bahoaka sy ny fifidianana izay hotanterahana amin'ny taona 2027. Ankoatran'izay dia manomana ny fikaonandoha savaranonando ny Ceni ho an'ny rehetra mahakasika ny fifidianana mba hahafahana miomana amin'ny hiatrehantsika ny fikaonandoham-pirenena. Ankoatran'izay dia maro ny asa ho atao. Ny RCR vao nanomboka mihitsy ity fanavaozana ity dia efa niresaka foana izahay hoe diso lalana tsika. Tsy ny RCR tsy dia zatra loatra, tsy dia tia loatra, tsy haiko hoe tsy dia tia loatra manao polémique ana événement, hoe zavatra actualité zany. Satria efa zavatra prévisible daholo ilay zavatra misy. Zavatra misy amin'izao zany an, efa analyse-ny, raha mihaino ny zavatra zarain'ny RCR tsika hatrany amin'ny 2023, Dia ohatran'ny hoe androany no niresahana ilay resaka. Hatrany amin'ny 2020 tany ara, raha miheno fanehoan-kevitra ianareo dia ohatran'ny hoe androany ilay resaka, ohatran'ny hoe zavatra miresaka ny zavatra androany ilay resahana. Satria ilay zavatra efa efa zavatra efa mandeha, efa efa fanavaozana moa ilay resahana fa izay ilay izy hoe ny eo ihany ilay izy. Zavatra eo ihany. Miresaka i honorable. Raisiko ihany honorable na dia tsy dia tianay loatra ary ilay terme honorable. Fa hozy izy nareo hoe ny tokony izay manohana an'io dia tokony miaro an'ilay fitondrana. Nareo anie raha ny tena tokony ho izy. Andraso loka, andraso loka, anazava kely aloha ka. Zay problème nareo RCR zay, zay problème nareo. Andraso loka anazava kely. Tablette aloha dia manao mahay nareo. Andraso loka. Fanagnananareo teo zany dia. Andraso loka. Maheno zavatra nentinareo tamin'ny vahoaka malagasy ary manontany anao. Andraso loha azavaiko kely ka. Fa manao zay no teniko teo a, zao no teniko teo. Tsy hoe voatery hiaro, mba miaro olona anao mba misy zavatra agnazavanao ny hierovanao an'ilay olona. Fa sao dia tsy mba misy agrément zany. Fa tsy hoe miaroaro be fahatany fotsiny. Satria exemple moa zao azonao. Ny Tiko anie, andraso aloha. Ahoana moa za tsy, andraso aloha. Ahoana nga tsy tenako resaka hoe Tiko, ny tim. Mampiasa. Antsika mitana 3 minutes izy dia avy eo mamaly amin'izay. Moramora ihany ray aman-dreny fa mara fa don-dresaka antsika. Ny solombavambahoaka izany an. Solombavambahoaka fa tsy solombavambahoakan'ny fitondrana. Tsy solombavan'ny fitondrana. Andraso anie e, fantatro ianao ka, za mahafantatra anao tsara ka, miteny en général, tsy ianao anie le resahako e, solombavambahoaka le resahako, le député zany resahako. Tokony balise ny solombavambahoaka amin'ny hadalana ataon'ny, raha ohatra ka hoe misy zavatra Tsy mety. Manitsy. Tsy ny député ho'a no resahako fa tsy hoe ianao irery akory. Fa tsy mety izany raha ohatra ka hoe ny solombavambahoaka, indrindra moa na ny filohany mihitsy no tonga dia manosika hoe ity ny anay, izao io, tsisy balise mihitsy izany fa dia fanohanana olona ranoray fotsiny ilay izy, Davida e, inona koa moa ilay resaka hoe Nelson Mandela e, sy ny sisa izay tena hoe zany zany, any zany tsika izany zao amin'ny fitondrana, tsika ihany anie no mametraka ilay mpitondra antsika, ohatran'ny hoe important be ilay mpitondra anankiray e, ary lasa mampanaonao foana anazy rehefa avy eo. Itsika ihany no manao an'izay fa tsy mametraka, tsika zany tokony mba ho balise, indrindra nareo solombavambahoaka mba miaro ny vahoaka. Fa tsy hoe akory hoe miaro ny mpitondra. Le nareo anie solombavan'ny vahoaka e. Aleo aleo angambany zay tena mba mazava tsara mihitsiny. Tsy afaka maneho hevitra le vahoaka. Andraso aloha teneniko tsara. Averiko tsara le izy. Matahotra le vahoaka, le patron zany an. Ampatahotra le patron haneho hevitra amin'le olona nampindramin'ny fahefana. Satria le olona nampindramin'ny fahefana mieritreritra ny tenany an. Masi-mandidy dia mametraka mametraka ny hoe tsy maintsy izao aho, tiako samborina azy micro a, mampivory izy a, roa minitra isaky ny fikambanana no omena, hifampiresaka ve ianao? Roa minitra ihany ianao mahazo miteny a! Zay ve ny atao hoe fifampiresahana? Discussion an'izany raha ohatra ka ataovy zay ny teniko hoe na andaniantsika iray volana ary io, andraso loka, andraso loka. Andraso aloha e! Na handany inona moa no maha olana antsika raha handaniantsika iray volana ary io? Atoandro sy alina tsy olana izany. Inona ilay thème? Resahantsika, resahantsika, asesitsika dolidoly. Na androany hoe fahalalana maneho hevitra. Aleo tsika hiresaka inona tsara ilay maneho hevitra? Ohatry ny ahoana tsara ilay maneho hevitra? Inona ny hetahetan'ny tanora? Inona ny hetahetan'ny mpanao politika? Inona ny hetahetan'ny vahoaka malagasy? Dia mifampiresaka. Tsy ampy, raha anao moa ny ifampiresahanao izany hoe roa minitra ihany ianao mahazo miteny, dia izay ve ianao, dia dia avy eo ianao manao communication hoe afa niantso ny tanora aho fa haneno roa minitra isaky ny anona. Inona no voateny ao anatin'ny roa minitra? Hanolo-kevitra anankiray ianao an. Ianao rehefa miteny zavatra amin'ny ray aman-dreninao an, misatrotra-trebatra ianao izany azonao. Aa, tsy tsy resaka. Non, aza aza manao sata be loha. Problème tsika dia zao an. Anà zao, anà zao. Avelantsika mbola manana iray minitra izy ka raha raha tapahantsika foana izy dia mahazo. Mbola manana iray minitra ianao. Mahafinaritra anà mihitsy anie. Zany hoe tsy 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 resaka olona eto e. Azonao. Resaka rafitra mihitsy ilay olana. Ny rafitra rafitra mpanjakana misy eto amintsika mihitsy an. no novaintsika ny foto-pisainana kolonialy. Dia ilay rafitra io mihitsy no mbola manandevo. Izay mahitsy marary kely ilay teniko a. Fa manandevo antsika hoe reto olona reto a, eto aloha nareo mipetraka tsara, aza miteny izay tianay hanaovana anareo a. Fa isaky ny dimy taona ihany nareo mahazo miteny kely. Iny ara mbola tsy tena fahafahana satria mbola vidiana. Nanao an'izany ve ity fitondrana ity? Manontany anao izany izaho e. Nanao an'izay ve fitondrana nanao an'izay ve? Io ary lalana, azonao, lalana io, vao hitan'ny fihetsika fotsiny an, Non. hitan'ny Tsy fomba mpaminany fanao ianao an, ramose. aa Aza ka, misaina efa ianao. natao anie, maninona moa izany no samborina ilay tanora maneho hevitra? Dia aza mba afaka miteny amizay fa za tapitra ny voninitra zay. Euh, mampalahelo. Anao, anao tsy haiko na hoe GNZ sa GNU sa tsy haiko ny misy anao madame fa Le toe-saina mihitsy no mila ovana kely aloha. Ny anao aloha vao niteneniko fotsiny ianao niteny teo farany teo hoe zay tsy za, mamaly ianao ka doany mamaly anakay. Hoy izy ianao hoe aa zay tsy tany tany amin'ny primature. Nefa anao manana hevitra hoe ianao mijery fa hoe tsy mety ny zavatra atao zany dia ahoana moa zany ny fampiresahana ireo na dia hoe roa minitra fotsiny nefa anao tsy nanatona tany. Satria ny namanay no gadraina. Non, nakanao, anao tsy gadrana, fa anao tsy gadrana. Anao ka anao anao tsy gadrana. Ka anao nanao ka anao voasambotra ny namanao dia nisy infraction nataony tao. Za tsy mety nefa resaka judiciaire reny azonao a. Na dia zany aza tsy afaka niteny an'izay ianao hoe namanao ny gadraina anao raha tsy manatona anazy ianao. Ny ahy no tokony hagnazavanao ilay izy. Hoe premier ministre fanjakana fa nagnino ma namanao gadrana Angaha ty ianao mitabataba ty zany dia iny afaka ny namanao. Fa manatona agny dia henonao ny tenin'ny olona izay nampigadrana azy tany zany. Sy fantaro fa dia zao. Asika manjary manaikitsikizy aho zahay amin'izao fotoana izao manafina fanjakana ity raha ohatra ka saible asika tranquille zareo. Fanavoazana takisika rehetra rehetra ireo. Fa raha ohatra ny olona fa mitarika ny fanavoazana zany azonao fa mitady ny moyen toutes les moyens zany hoe ho avy amin'izay eritreretinareo zay dia avelao izy tranquille e. Fa tsy asika zany mitady hoe lasa manolona asika teo anie tamin'ny taloha teo tahaka izany tamin'ny fotoana teo taloha tsy nisy zavatra asika taloha amin'izao anie mbola six mois le olona reto e. Tsy afaka isarana azy zany hoe inona kay. Zay ataoko hoe misy indro kely ny mpandrafitra hoy izy mpandrafitra. Mety olombelona io. Mety misy zavatra tsy tiatia asika fa tsy amin'ny alalan'ny bodongery fotsiny na hoe alalana hoe tsy raha dia egny anao hipetrapetraka eo fotsiny fa afaka fanatina. Zay atao hoe fanatina. Manao communication kosa ianao, journal manao communication fa aza dia misary ivelany fotsiny. Ny raha tianao ho tratrarina kosa tompoko a, tsy maintsy miresaka amin'ny ray aman-dreny ianao zany. Ny zavatra misy any. Fa mampatsiahy zay. Ny ndeha aloha. Tsara ilay izy a. Mampatsiahy zay dia miteny hoe sao dia. Mampatsiahy, sisy, za miteny. Non non non. Raha misy olo manao communication amin'izany ramose. Sa tsy ilaina ve zay? Ilaina zany hoa. Satria aza miteny ianareo hoe mangina nareo fa tsy mahazo miteny intsony a. Tsy mahazo miteny ianao. Fa voalohany première pas atao aloha rehefa miteny zavatra raha mandeha sahala aminakahy zay a. Mandeha niteny efatra amin'ilay olo aho. Tsy raha ny teniko. Manao communication amin'izay rehefa avy eo aho. Fa tsisy niteny an'izay izy madama ty zay mahatonga anakahy magnateny anazy hoe anareo nga mbo sy anareo nga fanao anareo mbo sy mianatra fantako. Fiasa ny saina anakahy mentalité-ko. Miteny amin'ilay olona aho hoe eh manimba mpitondra azy zay teto an, ilay tsy fihenoana anay. Zao no ataovy zao ataovy zao ataovy. Témoin zany fa izy roa reto. Rehefa tsy manao amin'izay zareo zany tsy tsy mamaly ny zavatra zay zany dia vao miteny amin'izay zany. Satria mana mana droit de réponse amin'ilay olona rehefa avy eo aho. Hoe za nefa niteny taminao tany taminao tany an, fa tsy nazainao iaho.